Toyan'ny fandaharantsika taranja antibalina fidina toy tokondaka ny faritra afovoany izay nitaterahana omaly asabotsy fantatra ary ireo solitena ny faritra afovoany amin'izany fidina ny tokondaka ny Madagasikara. Itias BC sy ny Semisela no isolitena ny faritra afovoany hiatrika ny fidina ny tokondaka ny Madagasikara eo amin'ny taranja antibalina ho an'ny sokajy zazavavy. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia nilalao famaranana teo amin'izany sokajy zazavavy izany ka ny TSBC manao akanjo mavo amin'ny sary nivoaka nandresy tamin'ny herisatokana 25/5 nanoloana ny ekipa ny Masindamisely 25/5 arak'izany no libatany ny TSBC ny fandresena. Ekipa efatra moa ny faninana ho an'ny sokajy zazavavy dia ny Tilty avy any Antsinanana sy ny ASBC ary ny TSBC sy ny Semisel. Somary mafimafy any aloha satria ifohifohy fotoana nanomanana an'ilay championnat zone zao, izay no natonga ilay sahirakirana kely any tamin'ny fiatrehana tamin'izao. Kelikely any ilay lamelamisa tsy efa inona ny tana hoe tombo no anareo tamin'ny fanotika zamanana? Teo aminay aloha izany ilay fiarahana, izay efa ela niaraka dia izay nanananay avantage par rapport tamin'ny adversaire anay zany. Za aloha mahita hoe zakanay izy a, zakanay tsara mihitsiny izy, fa misy lesoka kely fotsiny tamin'ilay ankizy izany amin'ilay manao jeu individuel ny ankizinay faraparana, tsy nanaraka consigne ny entraîneur hoe tokony collectif ilay lalao, fa za mahita hoe zakanay izy. Manao hoana fitrehana ny toy anery? Amin'ny championnat national izay manantena fa mbola zahareo ihany ny ona ny farany a, izay manantena fa nay championnat national. Ho an'ny lehilahy kosa indray dia ny Semisela sy ny Asinantsany Tomasina no tafita amin'izany fidina tompontaka Madagasikara izany izay solitena ny faritra afovoany. Ny Semisela no nivoaka nandresy tamin'ny isa 8:30 no 8:20.